Amin'ity vidéo manaraka ity tsika dia mijery ny manipulation de base ny routeur Cisco. Mazava ho azy moa zany fa efa hitantsika tery amin'ny cours tery amin'ny voalohany ny mikasika ny antsoina hoe réseau Cisco, inona ny antony ilana azy, fa maninona no tsy maintsy anarana ny manipulation réseau Cisco. Tsy hiverena antsika intsony fa amin'ny ankapobeny zany dia mialatsiny amin'ny teny baiko incontournable ny réseau Cisco raha ho an'ny administrateur système réseau anankiray te hiditra amin'ny matianina ny anatin'ireto fournisseur d'accès internet, société tahaka ny banque, pétrolier, minier, dia saika hitantsika équipement Cisco avokoa. Androany zany dia ity topologie tazantsika eto ity no ezahantsika ho ianarana. Voalohany indrindra dia misy routeur anakidimy tazantsika io ary switch anaky efatra. Ny routeur moa dia efa iarahantsika malala fa équipement niveau 3 ary ny switch kosa dia équipement niveau 2. Misy ihany ny switch manao niveau 3, zany hoe afaka mavita routage. Ny ataontsika voalohany indrindra dia ny anome anarana ireto routeur reto. Amin'ny topologie moa dia ny routeur voalohany zany lab A, de lab B ny faharoa, lab C ny fahatelo, lab D ny fahaefatra, lab E ny fahadimy farany. Any anatin'ny lanina moa araka ny lesona hitantsika tany amin'ny réseau dia tsy maintsy ho tokony no IP privé, internet protocol zany privé, zay no tsy maintsy tokony ho hitantsika any anaty lanina. Tsy maintsy ozy izy zany hoe obligatoire, tsy maintsy, tsy safidy zany hoe ampiasa IP public anao any anatin'ny lanina, fa ny IP public araka ny protocole sy ny hierarchie an'ny réseau dia tsy maintsy any anaty hoanina. Eny ary iroso ao anatin'ny manipulation de base ary tsika. Voalohany indrindra dia tsy maintsy maka ny mode privilège zany ianao, zany hoe indrindra kajy voalohany indrindra tsy maintsy ampidirinao dia ilay teny hoe enable. Rehefa vita ny enable dia mivadika ilay prompta ho diezina, dikan'izay dia manana ny privilège ianao, afaka mametraka ny commande tianao atao ianao zany ao anatin'io privilège io. Configure terminal. Eto kosa indray tsika dia manomboka mahazo ny mode config, zany hoe ametraka ny configuration tanteraka zany tsika eto. Mena anarana izy hostname, mialatsiny aloha fa saika amin'ny teny anglais daholo ny commande Cisco, fa mbola tsisy teny gasy aloha zany atreto, mbola tsisy teny gasy dia lanatsiny. Hostname lab A, midika fa omena anarana ianao ho lab A. Dia hitantsika io zany fa mivadika lab A ilay anaran'ilay routeur tetsy aloha. Len console 0, zay midika hoe omena anarana lab A ianao ary asiana mode passy Cisco, password Cisco, login. Ano exit tsika.
hitantsika amin'izao fa non enregistreny ilay configuration tsika dia tsy mitovy an'ilay tetsam-piandohana intsony fa mitaky mot de passe zany ilay simulateur. Tiko mariana aminao fa ty simulateur ampiasaiko ity zany a dia ilay ampiasain'ny Cisco Network Academy programme équivalent ny reny hitantsika amin'ny internet reny a Google moa zany anary moteur de recherche rehetrarehetra ampiasaina amin'ny internet izay inoko fa efa fantatra ao a de mitovy an'ny ity Cisco terminal ampiasaiko ity ihany a ohatra hoe ny Cisco paquet tracer. Cisco paquet tracer zany zao de afaka anaovanao tsara amin'ity exercice zay ataontsika eto ity. Manomboka eto zany tsika dia tokony a anao ny configuration an'ilay interface miresaka amin'ny équipement tsirairay avy. Somary everintsika kely a ao anatin'ny topologie zany a ny lab a dia miresaka amin'ny Ethernet 0 izay makao anatin'ny LAN 192.5.5.0/24 midika fa ny passerelle-n'io zany nageto ay a de tokony ho 192.5.5.1 midipan'le routeur io moa zany dia 25.14 atao anatin'ity ty exercice zay ataontsika ity. Ny interface 1 kosa dia makany anatin'ny réseau 201.100.11.0 ary ny serial 0 zay miresaka amin'ny serial lab B dia 201.100.11.1 classé daholo moa zany ireo an de masaka mazava azy fa 255.255.255.0 eny ary metsika adresse IP zany a ny interface ETH 0 tsy maintsy manao configuration terminal tsika dia interface ETH 0 IP adresse IP adresse 192.5.5.1 de tonga de ampiarahana amin'ny masikany a masika classé zany a 255.255.255.0 validé tsika ampidirina le commande non si tu donne zay midika hoe tokony ho velona foana ilay interface iny zany par défaut done de tsy avelantsika ho done izy exit verina ao anatin'ilay routeur ndray tsika enable conft dia interface ETH mito foana moa zany le za IP adresse 205.7.5.1 255.255.255.0 validétique non si tu donnes exit Cisco nebla configuration terminal afouzina mouzane amne confte met daol zanfa
Tsy mikonseille anareo aloha zany amin'izao fiantombon'ny korotsika zao any, tonga de ampiasa an'ireny karazana jargon ireny, fa rehefa mirosy tsikelikely tsika de mizatra tsikelikely ihany koa nareo. Farany a dia ny interface céréale 0. Ity zany amin'ny maha céréale azy de somary miavaka kely a, 201.100.11.1 205.205.0. De misy an'ilay clock rate. Ty clock rate ty zany dia karazana synchronisation ao anaty fisy teknika an'ilay routeur zay ampiasainao rehefa miresaka amina serial izy. Rehefa serial samy serial zany no miresaka, de tsy maintsy tokony hisy synchronisation na clock rate. Io zany a mitovy an'ireny NTP server NTP ireny zany raha ahitsy ny resaka server de temps zay alalan'ilay constructeur ny zavatra rehetra zay miseho mandalo amin'ilay routeur anankiray. Zay no ilana an'ilay clock rate. Now ensuite donne exit. Vitantsika zany zay ny configuration de base mikasika ny lab a. Eto tsika raha manao enable de mampiasa an'ilay configuration hoe sao runin config amin'ny akapobeny zay ao anatin'ilay routeur. De hitantsika fa ny interface ethernet 0 dia misy IP adresy zay nomeny eto ambany eto a. Ny ethernet 1 dia misy IP 207.5.1 miaraka amin'ny masikany a, ary ny interface serial 0 dia misy 201.100.11. Ilay synchronisation zay nomeny teto. Mazava ho azy zany fa vitantsika zany zay a ny configuration de base mikasika ny lab a. Mariana mazava tsara moa fa ny routeur Cisco zany a zay novokarin'ny orinasa Cisco de olona certifié tao aminy any no avelany a tokony kitika an'io. Zany akory tsy manakana ny hoe tsy mahay ireny olona mijery amin'ny internet de manao manipule Cisco ireny, fa raha somary alalinina kokoa zany de hoe hafa ihany a ny olona tena nahazo an'ilay certification Cisco, na miresaka raisonnement amin'ny fahamahana olana miseho ao anatin'ny réseau zany a, na amin'ny fomba fanaovana conception réseau de tsy mitovy zany. Fa afaka mahay an'io daholo zany ny olona rehefa mijery internet. Saingy kosa misy zany amin'ny maha expert Cisco an'ireny olona zay expert ireny a, na olona certifié ireny, misy karazana certification ohatra hoe CCNA, CCNP, CCIE, sisa de sako kosa no milaza zany raha ny experience ananako, fa tena tsy mitovy. Tantsika teo aloha zany a ity koro androany ity fa mbola misy tohiny lalindalina kokoa amin'ny manaraka mandra-piona.